ministre vovô, docteur Akolo Roger, ni docteur Jean-Louis Robinson, ary nanao ny favononany hiara hiasa amin'ny lehiben'ny gouvernementa izy sy ireo ao anatin'ny antokoavana. Tafakatra hatrany amin'ny 570 isanjato ny tany fantrana eto Madagasikara, tao anatin'ny folo taona farany taorian'ny fandalovan'ny firenena ny krizy anankiroa ny taona 2020 sy ny taona 2020. Eo amin'ny tontolon'ny toekarena kosa mbola mitoetra ho firenena voalohany mifandray ara-barotra amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao i Frantsa. Ary farany, efa tafidina hatrany amin'ny 70 degre ny maripana eto Antananarivo amin'izao fotoana izao raha toa ka mbola 70 degre izany andro fitsilasa izay. Manatitra ny arahaba tompoko lasity mikivavy ary tonga sy ihany koa amin'izao fampahalalam-bavao ny TV Plus Madagasikara amin'nyity alina ity izao. Tsara ny manamarika amintsika fa anambahiny ny sampana fampahalalam-bavao sy izay izany fa irany torakotondra zaona tompona andraikitra ara-barotra vao amin'ny Jika Group ary manasantsika ary anaraka ny fampahalalam-bavao hatra amin'ny farany. Tompokotsika ary ny vaovao mahakasika ny politika. Manaiky ny Premier Ministre vaovao ny dokotera Koloro Roger, ny dokotera Jean-Louis Robinson dia isan'ireo nisy nanosika ho amin'ny toeran'io aza izy rany nambarany. Naneho ny fahavononany hiara hiasa amin'ny lehiben'ny governemanta izy sy ireo antoko avana raha toa ka misy ny fangatahana vao amin'izany. Mirindra Andriambololo omekarana fotoana. Fampiresahana efa miresaka fony zay hatrany ampianarana dia efa minamana io zany faraparany teo moa dia hoe zay dia vonona ny anyme tanana izyko moa tsy manda fa aloha izy eritreritra tsara e dia ny atsika mahafy loatra ny manjoan'ny vahoaka malagasy raha io mbola fandrohitana eo a fa tsy filazana ny marina dia tsy mety ary ny mpamatsy vola koa ohatra nyefa vonimbonina mihitsy a fa dia miandry zany zay fijoroan'ny gouvernement eo dia rehefa mijoro ilay gouvernement eo a dia hita amin'izay hoe ti tsy ampy ti ampy zany hoe tsy maintsy hiteny foana zany zay fa tsy azo tapena ambava na ao anatiny na ho velany a tsy misy olana mihitsy zany zavatra zany a fa tsy dia tenanao hoe rehefa tsy tafiditra dia lasa tena pikerabe zavatra be dehibe raha fa tafiditra dia manadiny ny targetra fampandrosoana Madagasikara ampilaminana zay ny fampandrosoana eto fa zay koa tsy mila korotana hidina ny an-dalambe hitoraka reny hoe mitoratoraka grenady hitoraka an'izao tsy fomba anay mihitsy zany ary mahazo modordre amin'izany dodolo zay hoe mandinika dia miresaka fa ny efa rano tsy maintsy ombolona tabatra ihany tsy ny fa maintsy fandresy lahatra ary zay no atao ka zay zany a tsy manana hoe fahasosorana manokana na ti demokrasia zay lenay hoe averina indray ny demokrasia satria ohatrany sy marefirefo izy teo ao fa raha kosa tsy mirosany amin'ny demokrasia fa anao fanenjanana fotsiny sy tonga dia didiko feko za lehibe dia tsy maintsy ahitsina e. Nankalaza ny faheritona nitsanganana androany antoko avana tarihin'ny docteur Jean-Louis Robinson nambarany fa mbola mijoro hatrany ny antoko da dia tsy lany filoham-pirenena sy tsy ao anatin'ny fitondrana azy izy sy ireo mpiaradia aminy. Vaovao afatanteraka kosa mbola voasokajy ao anatin'ireo firenena farin'izay mahantra eto ambonin'ny tany i Madagasikara raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Tafiakatra hatrany amin'ny 570 mantsy ny tany fahantrana tao anatin'ny folo taona farany raha toa ka 170 izany tamin'ny taona 2020. Ny fahavereran'ny asa maro sy ny fihinan'ny tampamokara no isan'ny antony mahatonga izay fahantrana izay. Iantra lalary sosy ary fitaraiko to manalina. Ny faritany ny Fianarantsoa no ahitana tampahantrana ambony indrindra eto Madagasikara tao anatin'ny folo taona farany raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Ny faritanina Antananarivo sy Antsiranana kosa no manana tahambany indrindra. Ireo faritra ambanivohitra misy ny tantsaha kosa no voafaritra fa misy sedra olana ara-bola indrindra. Ny fianakaviana maro an-trano sy ahitana zaza latsaky ny 5 taona ihany koa no tena voakasiky ny fahantrana eny ambanivohitra raha nivali ny fanadihadiana no tanterahan'ny banky iraisam-pirenena sy ny Instat hatrany. Mbola voasokajy ao anatin'ny firenena faran'izay mahantra indrindra eto ambonin'ny tany i Madagasikara raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Tout ce qui se passe ici est comparable à ce qui se passe au niveau international.
Il se peut qu'il y ait d'autres indicateurs au niveau international, il y a d'autres chiffres. Vous avez demandé si Madagascar est vraiment le pays le plus pauvre du monde. Je sais que vous, en tant que journaliste, vous voudriez que nous disions au sein de la Banque mondiale que c'est bien le cas. Mais nous, on ne voudrait pas le dire, tout simplement parce que, bon, nous, on s'est servi des données, de bonnes données disponibles, et Madagascar en dispose. Et bon, c'est un pays pauvre. Il y a la base de données PauvreCalNet qui donc fait ce genre d'études sur tous les pays avec des projections et sur l'année 2010, et c'est montré. Et sur le tableau, il y a les deux autres pays qui sont mentionnés. Et il y a d'autres pays où il n'y avait pas d'autres pays pauvres, comme la deuxième diapo, plus pauvres que Madagascar. Donc moi, je ne voudrais pas prétendre que tous les pays sont vraiment montrés ici. Il y en a d'autres qui ne sont pas sans projection, qui sont sans projection. Et donc, c'est dans ce sens que je voudrais dire que nous ne pouvons pas affirmer que Madagascar est le pays le plus. Mbola miaina amin'ny volalatsaky ny $2 isan'andro ihany koa, ny 2.5% ny mponina. Nambaran'ny banky iraisam-pirenena fa i Liberia sy Congo no firenena mifanakaiky amin'ny Madagasikara eo amin'ny lafin'ny fahantrana. Ny tombony fandaniana isan'andro ho an'ny fianakaviana sahirana raha mihoatra amin'ny fianakaviana manaka tao raha nivalin'ny fanaliadian'ny banky iraisam-pirenena hatrany. Ny fandalovan'i Madagasikara ny krizy roa dia ny tamin'ny taona 2020 sy ny taona 2020 no nahatafakatra 5.7% ny tahan'ny fahantrana tamin'ny taona 2020 ho hiatrany ny atotanisana avoaka ny banky iraisam-pirenena. Lafiny toekarena kosa mbola mitoetra ho firenena voalohany mifandray ara-barotra amin'ny Madagasikara i Frantsa amin'izao. Hodiniana ihany koa ny ampisy ny fifandanjana ara-barotra eo amin'ny firenena rodonta mba tsisy ny fatiantoka na ho an'ny an-daniny na ho an'ny ankilany. Orinasa frantsay maherin'ny 5 no avy eto Madagasikara hifampizaratraika efa sijery izay sehatra mbola azo ampiasana ny vola. Jerandrimaharo, Reverandrenarintsanina. Nahitana fiakaran'ny 5.3% ny fifanakalozana ara-barotra ny fanaovan'ny Madagasikara sy Frantsa tamin'ny taona 2020 sy ny taona 2020 hoy ny sampatra raha rao toe-karena ao maso frantsay eto Madagasikara. Nahatratra 5.7% tapitrisa ireo moa ny fampiasam-bola tamin'izany. I Frantsa hatramin'izao no mbola firenena androanan'i Madagasikara vokatra betsaka indrindra. Miazo amin'ny Frantsa avokoa ny 4.0 5.8% ny vokatra ao an-drano Madagasikara. I Frantsa ihany koa no firenena fahatelo mpamatsy vokatra na farana avy any ivelany ho an'i Madagasikara. Raha ny enjeu voalohany aloha ny misy anakitelo izy dia ny ahafahana hoe misy orinasa frantsay miasa eto Madagasikara, ireo efa eto sy ireo izay mbola ho avy manamafy sy manatevina ny famoronana asa, manatevina ny fampitombona ny intrants sy ny matière première eto Madagasikara izay betsaka ahafahana mamadika azy ireo ho produit fini exportable any ivelany, surtout ho an'ny océan indien izay marché akaiky be atsika fa tsy mbola betsaka ny fampiasana azy. Ny faharoa dia mba ahafahana ihany koa manampy ireo orinasa frantsay izay manao équipement mpitikoresahana amin'izay ny équipement agricole mba ahafahan'izy ireo zany satria tsika betsaka ny produit agricole fa tsy ampy ny transformation. Izy ireo manatraikefa amin'ny famboarana équipement dia ahafahan'izy ireo mandefa l'équipement aty amintsika. Manatsara koa izay ny famoronana sy ny ny transformation ny produit malgache. Ho tanterahana amin'ny volana mey izao ny varavarana misokatra ataon'ny orinasa frantsay eto Madagasikara. Isy ny fanasoniavana fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy sy ny mpandraharaha malagasy amin'izany.
Favao afatateraka kosa anomboka amin'ny volana mai ho avy izao ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito mihazan'ny toliara hoy ny ministry ny asa vaventy etsy ankilany efa vita avokoa ny sinia mahakasika ny vola ilaina amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa mihazan'ny Thomas Nindy ho hatran'ny ministra anomboka tsy ho ela araka izany ny fanarenana ireo lalana simba ireo fanazavana eo amin'ny sarin'izy ho ela hantsatorvelo. Efa tamin'ny enina sy roa arivo no nanomboka simba tanteraka ny lalam-pirenena faharoa miazo ny Thomas na hoy ireo mpitatitra amin'ity lalana ity. Amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra no tena mampitarainy ireo mpitatitra amin'izany. Mivezivezen'ny fiara vaventy, mivezivezy amin'ny lalana iny moa no tena fototra niteraka amin'ny fahasimban'ny lalana. Isan'ny tena ahitana ny lalana ratsy amin'izao fotoana izao ny lalana eo maro voalavo. Maro anefa ny olona zakain'ny mpitatitra vokatra izany fahasimban'ny lalana izany. Nous n'entendons pas la tine là, nous avons des missions pas sur une automobile. Une consommation, nous avons la somme à quatre cent dix, la somme à une les avec un appendé. Dans ma table, je vois oui un petit là dans la rasti, je vois une quatre cent mille, 650 000 nous avons minimum ni aller. Dans le retour, tu vas quatre 800 000 là, une consommation de gasoil. Donc une 7 heures de temps, nous avons sûr, lasa tafakatra 8 heures de temps. Ny lalam-pirenena fahafito mampitohy ny Antananarivo sy Toliara ihany koa no mampitarainy ireo mpitatitra indrindra fa ny eo Ambohimasoa. Efa irosoan'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito ny ministeran'ny asa vaventy amin'ny volana mai izao raha ny fanambaran'ny ministra Botomanova Tsara androany. Anomboka tsy ho ela ny fanamboarana ireo lalam-pirenena roa ireo raha nanambarany ministry ny asa vaventy. Ireny de zany misy bresy telo amby folo zany resin'ny européenne efa tokony manomboka angamba ny fanaovana anazy dia ny tena rasy indrindra amin'igny ireny setting zany sy maintsy vozena toato eo Ambohimasoa miala eo Ambohimasoa makany Fianarantsoa io zany sy maintsy vozena amin'ny début mai atao tiptop fa saingy io ireny set io efa agnaty projet ihany moa io zany raha raikitra io accord amin'ny européenne io dia atraty amin'ny garany sorany moa zany ny ireny set mandrapatonga tiliara dozerena zay parti rehetrehetra rasy de skarifiena de averina zay vola lorona zay zany le projet ato. Ireo lalam-pirenena roa ireo ny tena be mpampiasa indrindra eto Madagasikara. Vaovao mahakasika ny toetrandro kosa efa tafiditra ny tanteraka ao anatin'ny vanim-potoana manasaratona isika tao anatin'ny roa andro izay raha nambaran'ny fohibe mpamatatra ny toetrandro mihamanatina tsikelikely any amin'ny vanim-potoana ny ririnina isika na dia mbola tsy tapitra tanteraka aza ny vanim-potoana ny rotsakorana mbola ahina ihany koa nisy ny rivodoza amin'izao vanim-potoana izao hoy hatran'ny fohiben'ny mpamatatra ny toetrandro ianatrara lalarisoa miakarana efitsanina. Efa manomboka mitondra fitafiana matevina sy mafana kokoa ny ankamaroan'ny mponina eto an-drenivohitra tao anatin'ny roa andro. Tsy dia nisy ny fipisahan'ny masoandro tao anatin'ireo fepotoana ireo ary nandrivotra ihany koa ny andro. Mbola mitohihatra amin'ny andro any anefa ny fidinan'ny maripanina raha nitatitry ny fohibe mpamantatra ny toetrandro. Raha toa manjika 7-10 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny Antananarivo tao anatin'ny roa andro lasa, tafidina 7-10 degre izany androany. Na izany aza nefa mbola tsy tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina ny eto Madagasikara. Manao volana ririnina izany tsika amin'izao fotoana izao, izany nefa tsy azo adika fa efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina tsika satria mbola misy ny atao hoe intersaison manasaraka ny fotoam-pahavaratra sy ny ririnina satria zany hoe tokony amin'ny volana farany amin'ny 15 avril izany tokony tapitra ny fotoam-pahavaratra. Azo dika ihany koa zany zay fa tsy azo atao hoe tafala tanteraka amin'ny vanim-potoana mety isin'ny cyclone tsika fa misy ihany koa ny rivodoza ivelan'ny saison. Ny fisian'ny ala izay matanjaka ny nambara meteo fa mahatonga izao fidina ny maripana izao miteraka ny fisamboaravoarany ranomasina ireo hevitra io amin'ny volana jona na jolay kosa vao tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoana ny ririnina isika. Fa no amafisina amin'izao fotoana izao ny fanaraha-maso ataon'ny zandarimarim-pirenena isorohana ny fiverimberenan'ny lozam-pifamoivozana hoentitra amin'ny fisavana ny taratasin'ny fiara ny zandarimarim-pirenena raha nambaran'izy ireo ara-maso ihany koa ny entana entin'ny fiara raha mifanaraka marina amin'ny lanja zakan'ny fiara hozavaina mandrakariva ny mpamily raha toka natotosa antsakany sy andava ny vizita medikal. Ametraka ny ekipany eny amin'ny toerana matetika hitranganin'ny loza ihany koa ny zandarimarim-pirenena
Iaraya samy polisy izy ireo ary efa eo andalam-panomanana ny komity isahana manokana ny filaminana sy isoroana ny lozam-pifamoivoizana amin'izao fotoana izao. Fa ao Solala no tena ahitana traboina betsaka indrindra taorin' ny fandalovan'ny rivotoza Helen satria ny empolisanjato ny traboina no mitoby ao amin'ny distrika io avokoa. Mbola miakatra ihany koa ny rano ao Tongomena noho ny fahavakisan'ny ireny rano mavavy ka ina ny mety mbola ampitombo ny isan'ny traboina. Tsy afaky ny fiara intsony ihany koa ny ao Namakisy Mahajanga. Sorabarjon Ivrasata. Mbola vitsy ny fanampiana tonga any toerana amin'izao fotoana izao nefa miabetsaka ny traboina noho ny rivotoza ilaina farany teo tany amin'ny faritra Boeny. Traboina ny havatsika any Majunga indrindrandrindra sy Soalala ary Mitsinjo. Ny Majunga zany a le tany aby le ambany ivaiva regny ny akaran'ny rano dia traboina very entana sy karazany le avatsika amin'ireo toeranareo. Ny any Soalala tanimbary efa anarivony hektara vary efa tokony hojonjaina ny azon'ny rano dia maty aby. Mbola betsaka amin'ny rotraboina no tsy nahazo fanampiana noho tsy fampiny ny fanampiana tonga any toerany. Misokatra arak'izany ny voikava mahatratra ho an'ny traboina ny Mahajanga anampiana azy ireo. Ao amin'ny faritry Boeny sy Melaky moa no tena tratran'izany cyclone na Helen na farantoy izany. Ny fikambanana fizamami na fikambanany zanaky Mahajanga amin'ny tambatra dia miantso sy manentana antsika jiaby zanaka Mahajanga eto Antananarivo sy manerana ny nosy mba hanolo tanana an'ireo havatsika izay traboina amin'ny faritany ny Mahajanga. Isoalala sy Mahajanga ary Mitsinjo no tena voamafy nandritra ny fandalovan'ny rivotoza Helen. Ny tontolon'ny fanabeazana kosa tsy miditra an-tsekoly avokoa. Ny atsasa manilan'ny ankizy efa ao anatin'ny taona tokony ianarana raha ny nambaran'ny mpitantana ny sekoly ambaratonga fototra ao Ambohimanatrika ao Tanjombato ny fahasahiranana arabola sedrainny ray aman-dreny ao amin'ny fokontany no mahambany ny tany ankizy miditra an-tsekoly. Tsy misy afa-tsy efitrano enina no mandray ny mpianatra mahery ny dimanjato ao amin'ny EPP Ambohimanatrika nahazo famatsiam-bola avy amin'ny masobo japone ny EPP afa na mampitombo ireo efitrano fianarana ireo antraralaso omekaranefisanina. Olana voalohany sedrain'ny EPP Ambohimanatrika Tanjombato ny tsy fahampiny ny mpampianatra mpiasam-panjakana ao aminy. Iatoany iray aman-drenyny mpianatra avokoa mantsy ny tambikaraman'ny mpampianatra folo amin'ireo raika ambin'ny folo misy ao toerana. Mampiemotra ny iray aman-dreny ary mampiaina ny tanany ankizy efa tokony hiditra an-tsekoly anefa ny tsy maintsy andraisana izy ireo an-tanana ny karaman'ny mpampianatra firamina. Manampitrotraka sady mampiaina ny ankizy mandeha an-tsekoly ihany koa ny tsy fampiany ny efitrano fianarana. Samy mpianatra moa izany eto amin'ny EPP Ambohimanatrika dia eo amin'ny 5 sy 5 ary ny ankizy izany a raha eto amin'ity fokontanina Ambohimanatrika ity ny jerena dia ny atsasany izay miditra an-tsekoly izay. Ny atsasany a mbola mirenireny sy mipetrapetraka any an-tanàna any noho ny tsy fahafahan'ny ray aman-dreny izany a sy ny fahakeleny ny fotodrafitrasa misy. Izany izany a dia nanapa-kevitra moa zareo tao amin'ny fitondrana no fahitana izay zavatra izay a izay olana misy eto amin'ny fokontany izay a dia nanao nanangana izao fotodrafitrasa izao izy izany a mba hijerena ny ankizy rehetra eto an-tanàna. Ho fampiakarana ny tany ny fidirana an-tsekoly ao anatin'ny fokontany Ambohimanatrika Tanjombato nomen'ny masovo japone fanampiana mitetina maherin'ny 4,800 €, na maherin'ny 250 sy 200 tapitrisa ariary ny sekoly ahafahana mampitombo ny isan'ny efitrano fianarana ao toerana. Vola nomen'ny ambasade du Japon eto Madagasikara 84,140 €, dia ny abeny izy tia 21 m ny sakany any dia ny lavany dia ny sakany 7 m. Mangataka amin'ny ampitomboana ny mpampianatra mpiasam-panjakana ao toerana ihany koa ny sekoly ahafahana mampiaina ny vola takiana amin'ny ray aman-drenyny mpianatra amin'ny fanomezana ny karaman'ny mpampianatra firamina. Nanomboka androany ny fananganana amin'ny fotodrafitrasa izay fanitarana ny sekoly eny an-toerana. Fa araka ny efa natsidika tany ampiandohan'ny fampalalam-baovao a dia andray vahiny sampana fampalalam-baovao amin'n'ity alina ity tsy iza izany fa Iratora Kotondra Jaona miarabanao tompoka ary tonga soihany koa eto amin'ny fampalalam-baovao ny TV plus Madagasikara. Falimiaraban'ny fitiavana dia falimiaraba amin'ny mpijery ny tokantrano.
Matomo ianao tonga eto tao nefa misy vaovao hinona ke izay vaovao izay. Ie, manam-baovao lehibe tokoa ny sika groupy satria isy ny foarabe ny findaisin'ny teknolojia ao amin'ny sika storo tanimena manomboka rahapitso alatsinainy. Araka ny teny filamatry ny orinasa moa dia ny hoe la haute teknolojia accessible à tous dia io zany dia ny tanjonay zany dia ny fampahazahoana ny malagasy rehetra milomano ao anatin'ny teknolojia vaovao. Na eo ary ny tsy fitovian'ny fahefamividy dia tao zany izay azahoantsika rehetra tsy akanavaka rehefa mpanjifa ianao dia afaka mandalo ao amin'ny sika store an-tanimena. Ny hoentsika io inavy ary ireo karazana vokatra izay hoentiny izika groupy manokana? Maro dia maro tokoa ny vokatra hoentinao, fa ny tsara ho lazaina voalohany indrindra aloha dia finday avolenta amin'ny vidiny mora indrindra eto Madagasikara. Anisan'izany ohatra ny Android ity la efa nendrasany maro izay Android mora indrindra, ary ny tamin'ny herinandro moa dia efa nivarotra ihany izahay fa nisy ny diso anjara kely ka eto izany dia manentana antsika ho avy. Android izy ity 100,000 ariary ny vidiny na 500,000 francs, misy nyrehetrarehetra izy ity hatramin'ny caméra frontale, misy ny option internet ihany koa sy ny application rehetrarehetra izay atsofoka ao anatiny. Eo ihany koa ny manaraka dia ity Android anankiray ity, Android 4 izy ity, dia misy nyrehetrarehetra ihany koa ho antsika tanora izay mikirakira ny réseau sosialy toy ny Facebook sy ny tariny moa izany, dia afaka manjifa tsara nyity ianareo mitetina 120,000 ariary izy ity na 600,000 francs. Manaraka izany dia misy ny avolenta raitra dia raitra ihany koa ity izay mitetina 170,000 ariary na 850,000 francs. Eo ihany koa ny telefona amin'ny endriny tsara sy misy ny écran anankiroa toy ity clapet ity izay misy écran de contrôle avy aty ivelany, misy ihany koa ao anatiny izay hoe misy ny option rehetrarehetra ihany koa izany izy ity sady amin'ny endriny tsara dia tsara. Manaraka izany ihany koa dia misy an'ity coulissante izay misy ny option rehetrarehetra ihany koa toy ny fakatsara, radio FM sy ny rehetrarehetra izay mitetina mitetibidio ny 65,000 ariary na 325,000 francs. Dia tsy vitan'ny finday ihany no misy, fa misy ihany koa ny gamme na appareil photo izay avolenta dia avolenta satria 16 mégapixel izy itony nefa amin'ny vidiny tena mora, ary izay mividy appareil photo ao amin'ny sika groupy amin'izao promotion izao dia mahazo osy gratuit sy cordon hitazomana azy, zany hoe misy ny tolotra maro zany atao amin'ity foarabe ny findaisin'ny teknolojia ity. Ie, dia manahoana sy manahoana kosa ary ny fisokafan'ny sika store rehetra amin'izao fotoana izao moa izany izay dia hisokatra manokana mihitsy manomboka amin'ny alatsinainy 14 avril io manomboka amin'ny 5 maraina, ary tsy hikatona mihitsy izany ny tsena hatramin'ny 5 ariva, ka manentana antsika ho avy amin'ny fotoana rehetra izany no afaka tonga ho an'ny mpiasa sy ny mpianatra ohatra, afaka mitsidika kely amin'ny fotoana amin'ny 8:30 hatramin'ny 2 ariva, izany hoe efa natokana ho antsika rehetrarehetra mihitsy izany ny promotion atao amin'ny sika store. Izay ny mahakasika niny etsika amin'ny herinandro iny fa ahinona ihany koa ny resaka hoe ordinateur pour tous amin'izay projetn'ny sika store izay, mba azonao resadresahana ve ny mahakasika izany? Ia, amin'izao fotoana izao moa izany dia efa manomboka mitraka ny orinasa, ary izay no mahatonga anay mikarakara hetsika ohatr'izao mba hahafahana mamah ny olana amin'ny ordinateur pour tous le taloha izany, ka eto dia araraotiko ny fanentanana ny mpanjifa rehetrarehetra ny ordinateur pour tous izay mbola tsy nahitana vaaolana moa izany. Efa betsaka koa aloha izany nahitana vaaolana, na ny tany amin'ny faritany rehetra, na ny teto Antananarivo, dia manentana an'ireo izay mbola tsy tonga nanantona anay izany anantona hitondra ny taratasy momba ny ordinateur pour tous, fa isy fikarakarana manokana ho azy ireo tsy diso anjara izy akory. Feno dia feno izay fanazavanao mahakasika ny ordinateur pour tous sy ny hetsika amin'ny herinandro izay dia ny farany ary hetintsika nankatonana ny vaovao amin'ny tianina ity. Eny, teny farany moa izany dia tsy hita fa fanentanany fanentanana, satria raha manjifa ny finday ao amin'ny sika groupy ianao ny appareil photo dia anisany ihany koa manavitra ireo olona izay nanana olana tamin'ny ordinateur pour tous amin'ny vidiny mora dia mora ilay izy, mora indrindra eto Madagasikara, ary izay tonga loha ihany izany no azo satria somary voafetra ihany ny isa ao ka manentana antsika ho avy tsy angatakandro rehefa manam-potoana kely. Sotra tompo.
Et bien, je suis un peu plus jeune que moi, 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 je suis Ny antony sintetika scooter izay mandeha rakatanarivo ity moa izany dia ampifantarina sy anentanana antsika rehetra mpilalao PMU mikasika ilay totana goavambe amin'ny alatsinainy izao izay efa mitetina hatrany amin'ny 630 millions de francs maherin'izay izany raha ohatra olona iray no mahazo an'izy io ary izay indrindra no antony mahatonga anay mandehandeha izao mba manentana antsika ho tonga ilalao tadidio fa amin'ny roa ora sasany ny fikatonany toeram-pivarotana amin'ny alatsinainy izao tandremy sao tara ny valala ozy izy ny fitenenana tsindromandry ambavahady ka dia amin'ny fito sasany maraina isika dia afaka manatona ny toeram-pivarotana maka mahaimaimpona ny programma manao ny etude ary dia mivalidehan'ny tikeantsika alohan'ny amin'ny roa sasany Et manasa tika rehetra izany fa 630 millions mahery ny tontana amin'io alatsinainy io ny azo ambara angamba dia efa misy ny vaovao farany azo mikasika ny mpandray anjara amin'io 550 ny mpandray anjara amin'io hazakazaka amin'ny alatsinainy io prix d'Alsace ary dia taranja plat 1200 mètres no discipline ary 1200 mètres ny alavirandalana atao amin'io ka dia mirary soa tika rehetra mirary volabe ihany koa ho an'ny PMU C'est la loyale nomade. Faitondra fafinaretana sy fialamboly ho an'ny rehetra ny scoop digital mandritra ny telo andro ny sivy ambin'ny folo hatramin'ny iraika amby roapolo aprily ho avy izao eny lalamangaparika lalam-pirenena fahafito tsy mionona amin'ny fanaovana oronantsary ihany ny scoop digital hony talet jeneraliny razafy mandimby mamitiana fanokana sehatra ifanakekezana kokoa amin'ny mpahavahoaka manomboka izao fety ho an'ny fianakaviana na power live no anehony ny fiarahana voalohany amin'ny mponina Antananarivo sy ny manodidina amin'ny fetin'ity paska ity mirindry andrembolola omekarana fitsana fialamboly amin'ireo karazan-dalao isan-karazany ho an'ny daholo be no nomanin'ny scoop digital amin'izany afondasy ambiance discothèque compétition scooter rindrakira ahitanyireo mpanakanto isan'ny sangany toany randratelo agradskaiza firmain rebika fotsy rajomianakavy tselonina izay no omenin'ny fotoana mandritra ireo telo andro ireo mandritra ny telo andro ihany koa no ahitantsika mivantana ireo mpilalao sarimihetsika malagasy avy eo amin'ny scoop digital misy a parka d'attraction ho an'ny kizy rehetra hoeny a misy ihany koa ny animation a karazana cabaret hiavaka satria ho afanain'ny tarika randratelo a tselonina fontsy a sy ny acteur ny scoop digital hatramin'izay ary ny tena mpiavaka n'ity cabaret ity dia zao ny lumière sy ny décoration a ho raitra dia raitra fa isika rehetra ihany koa izay ho avy dia tanina hitondra gitara izany hoe ny mpijery a sy ny mpira miara mitendry gitara dia atsika tsaina fa raha misy roa arivotsika mampaneny gitara mety ajanona ny sono discothèque géant iarahana amin'ireo DJ fantajaza mandritra ny lahady alany fianakaviana rehetra dia nitarika repika sy firmain miaraka amin'ny rajomenakavy amaly faletsika rehetra mandritra ny alatsinainy paska ray manontolo taony agradsika izy a sirraposa amaly faletsika tanora sy ny rehetra tonga any misy ny sport mécanique izay hiavaka tokoa dia ny compétition scooter izy io indray izany a dia pista tany vita amin'ny tany alalana tany izany a nanaovana fananana anasana an'ireo ataontsika hoe professionnel fiatoan'ny fianakaviana na power live no isantarina ny fiarahana voalohany amin'ny mponina Antananarivo sy manodidina amin'ity fetin'ny paska ity hoy ny scoop digital koa eny analamangaparika izany ny fotoanantsika amin'ny scoop digital mandritry ny faran'ny herinandro ny fetin'ny paska dia ny sabotsy sivy ambin'ny folo alahady roapolo ary ny alatsinainy paska raiky ambin'ny folo aprily ho avy izao olona maherin'ny dimy alina moa no andrasina amin'ity hetsika ity raha nanambara ny mpikarakara
Vaovao hafa tanteraka kosa no masinina fanambadiana androany hitoran'Irina Rajaonarisoa mpandrafitra sary eto amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny vadiny rary misy olo randretsalama nifanaiky teo anatrehan'Andriamanitra izy roa androany ary niara nifaly tamin'ny fianakaviana sy ny tapaka sy namana ihany koa ary ao ny fanadiadiana mahakasika izany. Asabotsy faharoa amin'ny folo aprily efatra amin'ny folo sy roa arivo andro lehibe ho an'ny Dorin sy Rary. Nifanaiky teo anatrehan'Andriamanitra sy ny olombelona rehetra ny iara-dalana sy ivady izy roa. Tetsy amin'ny ekara masina misy elitosy no nanatanterahana ny fanamasinana ny fanambadiana. Ny boky ny fahendrena no nosafidian'izy roa ho teny filamatra. Rehefa vita ny fanamasinana tany am-piangonana dia niarany faly tamin'ny Dorin mivady sy ny zanany nivahinina saina rehetra. Fifaliana asambarana ho an'izy roa kely. Nanolotra hira ho an'ny vadiny mihitsy Dorin. Ny fampizarana ny mofomamy mariky ny hamamin'ny fifankatiavan'izy roa. Mirary tokantrano sambatra ho an'ny Dorin sy Rary mivady sy ny zanany ny fianakaviam-be ny TV Plus Madagasikara. Izay eto amin'ny TV Plus Madagasikara moa dia mbola mamberina ny firarintsoa sy mirary tokantrano sambatra ho an'ny Dorin mivady izay. Fa tohizantsika amin'ireo fandaharana hoaranao eto amin'ny TV Plus Madagasikara kosa ny vaovao raha mipitso amin'ny 7 maraina sy amin'ny 20 ora atoandro. Ny fotoananao ao anatin'ny fandaharana miobi izay arahanao ny fenoery ahitanao hira ary ampilazantsana maro ao ihany koa ny toritendy ary ireo vahiny izay tonga ilaza vaovao ao anatin'ny fandaharana. Raha mpitso ihany koa no anarahanao ny kolisa on TV miaraka amin'ny Kristina ka ny vahiny raha mpitso dia tsy iza akory fa ionja ao avy amin'ny tonindia aza dinona ary ny fotoana miaraka amin'ny Kristina raha mpitso alahady amin'ny 7 eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Dia izany koa no mamarana ny vaovao amin'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany velombatoboko.